Tena miankina amin'ny olona anankiray ilay izy. Satria nomena antsika ilay pouvoir, nomena antsika ilay liberté, isika tsy tsy nampitovian'Andriamanitra ohatran'ny biby. Donc, manana hery aho pour être compliqué, manana hery pour être simple. Dia manana hery aho mamotika ny fiainako dia mahery koa manova ny fiainako. Io nge tsy miankina amin'Andriamanitra e. Aleloia. Nareo sao dia mieritreritra hoe miankina amin'Andriamanitra manova fiainanareo? Iza tsy mahalala hoe aide toi et le ciel t'aidera. Ampio ny tenanao dia ny lanitra manampy anao. Iza tsy mahalala an'izany? Donc za nge manana hery mamotika ny fiainako dia za manana hery manova ny fiainako sy manandratra ny fiainako. Ça depend hoe inona no tiako atao.